La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. La vache qui rit. Manoatra ho anao ny vaovao. La vache qui rit. Au final, tu as tout loin de nous. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Manomboka izao dia azo resahana mivantana amin'ny alalan'ny internet ny filohan-drajoelona tanjona amin'izany dia anisy ny mangarahara tanteraka amin'ny fiasan'ny filohan'ny Repoblika Malagasy. Efa mandeha ny fanadihadiana sy ny fisamborana ireo izay voaroaroy amin'ny raharaha fivarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny kominina Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Nanambarana teo anivon'ny MHTP fa tsy ny eto Antananarivo ihany no anaovana fanadihadiana fa amin'ireo kominina rehetra manerana ny nosy. Ny fampitomboana ny fananana tahirin-tsolika, ny fihezana ny sandam-bola, ireo no teboka ilaina fanatsarana sy tokony apetraka eto amintsika isian'ny famaritoeran'ny vidin-tsolika. Andro manatantara amin'ny mpino katolika ny androany, alarobin'ny lavenina, fanombohan'ny karemy, fa indrindra mariky ny fibebahana andraisana ny andron'ny paska raha ny fanazavana azo. Maresaka iraisam-pirenena any Venezuela, vonina ny anoana ny hetsika fitokonana izay ao ataon'ny syndikalista ny 7 martsa izao i Juan Guaido araka ny fanambarany. Ny filoha venezuelana Nicolas Maduro dia nilaza fa anatanteraka hetsika ihany koa amin'ny fotoana io. Ny adidin'ireo avy hatrany ary. Salantra tompoko lasy tompoko fotoana ny vaovao eto amin'ny Kultivika amin'Azanoary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia manomboka izao dia azo resahana mivantana amin'ny alalan'ny internet ny filohan-drajoelona tanjona amin'izany dia nisy ny mangarahara tanteraka amin'ny fiasan'ny filohan'ny Repoblika Malagasy Rarisona Yaotra. Filoha akaiky ny vahoaka, filoha mihainy vahoaka, ino tanjo amin'ny filohan'ny Repoblika Malagasy Rajoelona andry tamina moany ny tambajotra serasera na ny internet ifandraisana sy ifampiresahana mivantana ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka izay manana fahafahana mampiasa ny tambajotra serasera dia afaka mampiasa sy mifanoratra mivantana amin'ny filoha manomboka izao. Voalohany teto Madagasikara no nisian'ity fampiasana internet ifampiresahana mivantana amin'ny mpitondra ambony eto amin'ny firenena ity. Mba hahafahan'ny rehetra mitondra fanehoan-keviny sy ny etaetam-po mivantana makany amin'ny filoha ihany koa no antony namoronana ity tambajotra serasera ahafahana mifanoratra mivantana amin'ny filoha ity. Amin'izao voalohan'izao dia ny teny malagasy no ifanratana amin'ny filoha ho fanomezana lanja ny teny razana sy ahafaha malagasy maro anisa maneho ny heviny. Ny tranokala-pifandraisana aseho anao amin'ny sary io no ahafahana mifanoratra sy mifandray mivantana amin'ny filohan'ny Repoblika Malagasy manomboka izao. Ho andro tsy afaka mampiasa ny teknôlôjia misy amin'izao vanim-potoana izao dia hisy ny vata fandrotsahana taratasy ihany koa avy amin'ny vahoaka malagasy heverina petraka isaky ny distrika. Fepetra tokana ihany ny takian'ny filohan'ny Repoblika rehefa noratra taratasy aminy ianao na io amin'ny alalan'ny tranokala-pifandraisana na ny vata fandrotsahana taratasy dia tsy maintsy mba ilazalazan'ny mpanoratra ny mombamomba azy rehetra. Ny fampitomboana ny fananana tahirin-tsolika, ny fifehezana ny sandam-bola, ireo ny teboka ilaina fanatsarana sy tokony apetraka eto amintsika sy ny famarian'ny toeran'ny vidin-tsolika. Fanadiny Fezora Faly. Amin'ny volana aprily ho avy io, isan'ny fomba vaovao hamaritan'ny fitondram-panjakana ny vidin-tsolika miaraka amin'ireo mpandraharaha ara-tsolika eto amintsika sy ireo fikambanan'ny mpanjifa. Tsy mbola nisy ny famoaham-baovao ofisialy mikasika io fomba entina hamaritana ny vidin-tsolika io. Raha nambarany Paito Karena nanaovana fanadihadiana kosa, tokony hisy ny fametrahana tahiry hitandro ny famarinana toeran'ny vidin-tsolika. Tokony izany ametrahantsika fond souverain mba hiady amin'izay tsy famarinan toeran'ny vidin-tsolika izay. Ka io fond souverain io tsy takan'ny subvention
na ny compensation izay resahana hatramin'izay fa tena fond anankiray mihitsy izy io entin'ny fitondrana zany misy ankehitriny anamarinana sy anamarinana toerana zany n'le vidin'ny solika zany hoe raha miakatra ny vidin'ny solika dia tsetsemana amin'io izy mba afahana mitazona an'le vidin'ny solika raha midina kosa ny vidin'ny solika dia le différence eo amin'le fidinana iny miverina makany amin'le fonds souverain rehefa avy eo mba afahana mampitombo ny fonds souverain io dia misy technique financière maro isan-karazany izay tokony ho atao. Isan'ireo tokony ho fehezina ihany koa ny sandam-bola sy ny fampitomboana ny tahirin-tsolika tsy sy ny fiantraikan'ny fiakaran'ny vidin-tsolika amin'ny vantana avy hatrany. Ny ahafahantsika mametraka ny famarina toeran'ny vidin-tsolika eto Madagasikara dia jerevana maika ny capacité de stockage-tsika ampitomboana arak'izay azo atao zany mba ahafahantsika tsy hiara ny fiakaran'ny vidin'ny solika amin'ny vantana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia mety azo fanamarina toerana ny vidin'ny solikitsika. Anisany ahafahantsika mahazo ny fanamarinan'ny vidin-tsolika koa na eo ary ty le hoe fatratrarantsika ny antsoina hoe vidin'ny tena izy na le hoe vidin'ny solika tena izy ity dia ny fahasoantsika manatratra an'le fahamarina toeran'ny vidin-tsolika koa ny fahaizantsika mifehy an'ity le sandan'ny volantsika ity. Ratsefina ny volana febroary teo no tratra ny vidin-tsolika tena izy andrasana araka izany izay fanapahan-kevitra hivoaka isy ny famarinana toeran'ny vidin-tsolika eto amintsika famarinana toerana izay tokony aharitra. Fanatanteraka fitokonana ny mpiasan'ny jirama izay tarihan'ireo intersyndical manomboka rahampitso anton'io raha ny fanazavana voaray ny fitakiana ny fialan'ny tale général'ny jirama miantarindriana. Taoriany fanambanana fitokonana nataon'ireo intersyndical eo anivon'ny jirama nanambara ireto farany androany fanatanteraka fitokonana ny mpiasan'ny jirama manerana ny nosy manomboka rahampitso. Maro ny fitakiana izy ireo isan'izany ny fitakiana ny fialan'ny tale général'ny orinasa mpanjakana ity. Fanomboana io dia enisonerana zany ny fotoananay manomboka amin'ny fito maraina. Zavatra anankiroa lehibe zany no aton'izao fitokonana izao. Misy ny fampiresahana fa efa tapaka zany ny fampiresahana satria raha ny teny zay hoe averen'ny miasa ireo mpitarika syndika zay tsy nangalatra tsy nanodikodimbola tato jirama fa noho ny foto-kevitra ijoroany no nandroana anazy ary indrindraindrindra efa tsy navelan'ny inspection du travail roana hoe averen'ny miasa ireo nresaka tamin'ny fitondram-panjakana zay nresaka amin'ny DG zay dia navaliny hoe tsy hiverina amin'ny fanapahan-kevitra n'izy. Faharoa manarakaraka an'izay ny teny zany ny fitondram-panjakana misy ankehitriny fa anisan'ny mamotika ny orinasa jirama ireo contrat fanaovana amin'ireo privé ireo na location na groupe zany na fournisseur sana énergie dia ho anay zany dia mahita mazava tsara zay fa tsy afaka miala amin'izany ny tale général satria izy no mamoaka ny vola rehetrarehetra izy no manao soni ny vola rehetrarehetra ao anatin'ny jirama ka tsy possible hoe ao anatin'izay rotona ny tantanan'izay tsy ho fantan'ireo rehetrarehetra dia zay impliqué ao anatin'ilay izy mitaka ny fanalana azy zay. Tsy hijanona ny fitokonana ho izy ireo raha tsy mivaly ny fitakiana. Hatreto aloha misy hatrany ny service minimum ary misokatra ny birao jirama na misy aza ny fitokonana. Fa nisy nanely tamin'ny gazety mpiseho isan'andro fa tsy mihodina araka ny tokony ho izy ny seran'Antsambony Voemara ary tsy nandraikarama efa ambolany maro ny mpiasa. Mandiso izany mpitantana eo anivon'ny société de gestion du port diarana fanadina Rarsona Yandry. Araka izay hitantsika amin'ny tsara zao dia efa mihodina araka ny tokony ho izy ny fiarabe mpitatitra conteneur na stacker eto amin'ny seran'Antsambony Voemara na iarana. Nisy fantrimbany ity fiarabe ity nanomboka amin'ny volana septambra 2024 ka nampitsika ny asa tao amin'ny seranana. Kojakoja tsy hita raha tsy tany Suède toerana nanamboarana ireto fiara lehibe ireto ny kojakoja simba tamin'izany. Rehefa natao anefa ny fanamboarana rehetra dia vita ary efa niasa nanomboka amin'ny 17 janoary ilay stacker. Nisy anefa ny nananaroritra io trangana fahasambany io ka nanaratsy ny orinasa mpitantana ny seran'Antsambony iarana. Nanaprofo ny mpitantana ny seran'Antsambo fa efa afaka ny asa araka ny tokony ho izy nanomboka tamin'io 17 janoary io ny seran'Antsambony iarana. Misy mpiasa ato technicien supérieur na dia tsy nanao an'io izy tany fa manana an'le fahaizana tout ce qui concerne électronique dia
namboarina izy depuis le 23 non stop le 31 non stop le 1er any jano le 7 nandeha resitaka le 8 efa niteny tamin'rehetrarehetra aleuvre le conteneur anareo zay plein zay en souffrance taty fa mandeha de finalement nameny CM16 hoe misy période de grâce fa tsy ataony assuresitarie anareo amin'ny conteneur nareo de efa nasorina angireny mety en deuxième troisième plan quatrième plan nisy an'ireny conteneur reny fa lasa dolo fa ny magaga rehefa avy eo milaza ny andafiny CM16 à Voimar c'est bloqué ils ne peuvent manipuler que les vides de inona zany le nasorina teo nanomezany autorisation avokavoka raha tiako arina reheto amin'ny faritra Vaira manontolo raha anserana Tsambo Voimar. Lalàna manokana noho izany no mifehy azy ity. Ka nandritra ny fisian'ny tsy fahatomombanana ara-teknika dia efa tonga nijery akaiky ny toetra rany avy amin'ny PMF na tsapan-drarahan'ny fitaterana an-dranomasina sy ny andriaka. Manara-dalàna avokoa ny fipetrahan'ny orinasa eto ary manatombo aza amin'ny fitaovana ampiasainy. Ohatra amin'izany, na dia tsy voatery ampiasa ity sitakera lehibe mahazaka 7 taona ity aza ny SGPI dia novidiny izany no fisijovan'ny toe-karena eto amin'ny faritra Sava mba hanamorana ny asa atao eto. Tsy marina ihany koa ny filazana fa tsy mare karama mampiasa raha ny nambaran'ny solotena mampiasa. Ohatra ny KNAPS zany mandeha tsara ny volan-jaza ny KNAPS-nay boka io zegny mandeha koa ny asanay mandeha ara-dalàna mandeha tsara mahazo karama tsara zay ampiasan'ny poro ato tsara tsy nahazo karama zegny isaka fin de mois na zay fa natao hoe virement bancaire koa zay jiaby mba tsy mampijaly zay le rahatengelagna vola azo. Isan'ny ayay aperaky ny mpitantana anserana Tsambo Voimar ankehitriny ny fepetra entitra raisin'izy ireo manoloana amin'ny fisian-gabraraka tany aloha teto amin'ny siserana Tsambo ity amin'ny mahaserana Tsambo madinika tsy misy scanera azy. Ankehitriny anefa ny mpitantana sy mpiasa ny SGPI rehetra no tonga scanner ho fanafanana izany gabraraka izany araky ny nambaran'ny mpitantana hatrany. Fa isan'ny vaovao misongadina ihany koa dia efa mandeha ny fanadadiana sy ny fisamborana ireo izay voaroroy amin'ny raharaha fivarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Nanambarany teo anivon'ny MHTP fa tsy eto Antananarivo any no hanaovana fanadadiana fa amin'ireo commune rehetra manerana nosy ihany koa. Iona Saina. Taorian'ny fidinana ifotony nataon'ny ministry ny fanajariana ny tany, ny trano fonenana sy ny asa vaventy teny amin'ny zaridaina Antaninarenina ka nisokafan'ny fanadadiana ny amin'izay nivarotra ity tany ny commune Antananarivo renivohitra ity. Niroso tamin'ny fisamborana ireo voaroroy amin'izany ny mpitandron'ny filaminana nanomboka tamin'ity androany ity. Raha ny fanazavany ny talen'ny fananan-tany sy ny fizakan-tany, teboka roa lehibe no tsy araky ny lalàna tamin'ny fivarotana ny zaridaina Antaninarenina. Marina fa ny tany dia an'ny commune araka ny voasoratra ao anatin'ny fanamarinana fananan-tany fa ny zavatra hita rehefa nanao ny fanadiadiana ny zavatra nitranga ny fitondram-panjakana tato anatin'ny tao amin'ny ministère dia nahita fa misy olona tsy mahefa nanatotosan'ilay fifampivarotana. Zany hoe nisy fampivarotana hita fa raha ny tokony ho izy tokony ho voalaza fa ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny commune manao azy nefa ny tsy izy nanao an'izay fampivarotana izay. Na izay fotsiny ara zany dia efa hita hoe misy tsy fanarahana ilay fenitra tokony natao tamin'ny fanatotosana ilay fifampivarotana. Fa hitsakilan'izay ankoatr'izay zany dia hita ihany koa hoe ilay zava-misy eo ambonin'ilay toerana. Zava-misy eo ambonin'ny toerana anankiray dia zaridaina. Zaridaina izay ampiasain'ny olona rehetrarehetra. Dikan'izay hoe fampiasan'ny olona rehetrarehetra izay dia noheverina fa domaine public ilay tany. Dikan'izay tokony hijanona ho ampiasain'ny vahoaka iray manontolo ampiasain'ny rehetra fa tsy ho ampiasaina olona anankiray. Ireo tranga anankiroa, ireo teboka roa ireo zany ny tena hita ny fanjakana hoe tsy tokony namondrana nanatotosana n'ilay fifampivarotana. Raha ny fanazavana hatrany, tsy ny eto Antananarivo renivohitra ihany no andraisana fepetra toy izao raha misy ny fivarotana tany tsy ara-dalàna fa mandeha ihany koa ny fanadadiana amin'ireo commune hafa manerana ny Madagasikara. Ny fitondram-panjakana dia nandray ny andraikiny manoloana nireny zavatra niseho ireny
dia nanao fanadiadiana momba ny tanin'ny commune rehetra manerana Madagasikara ka nisy ny varotra mba hojerena ny fanarahan-dalàna tao anatin'ireny fifampivarotana ireny. Amin'izao tsika miteny izao zany a dia efa mandeha zao ny fanadiadiana ny eny Fianaratsoa, ny eny Tamatavy sy ireo reny voaparitany aloha iangana amin'ireo satria ireo matetika aloha ny tena nisian'ilay fifampivarotana fa zany tsy misakana mihitsy ny hoe misy koa ary amina commune anankiray zay mety tsy voalaza amin'ireo fa rehefa misy le tranga dia mandrainy andraiky moa fanjakana ao anatin'izay. Tsy hijerena olona na firena politika ny fanadihadiana atao raha ny fanazavana hatrany. Tsy misy ihany koa ny fe-potoana anombona ny fanadihadiana fa ireo tanin'ny commune rehetra ka namidy tamin'ny fomba tsy manara-dalàna dia andraisana fepetra avokoa anokafana fanadihadiana ary averina amin'ny fanjakana ny tany raha ny fanazavana azo teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany, ny trano fonenana sy ny asa vaventy hatrany. Fa momba ity zaridaina Antaninarenina ity hatrany, efa misokatra ny fanadihadiana eny anivon'ny Gendarmerie ary enona amin'izany Ilalaina Bertness filohan'ny filan-kevitra munisipaly tamin'izany fotoana izany sy ny rapporteur ny mpanolotsaina ihany koa tamin'izany vanim-potoana izany. Ankoatra ireo, mpividy iray ihany koa no efa tratra ny Gendarmerie raha mpividy roa hafa mbola karohina amin'izao fotoana izao. Ireto farany izay mampiasa adresy tsy mitombina. Raha tsy ivona, efa nisy ny tompon'andraikitra teo aloha teo anivon'ny tanàna Antananarivo nametraka ity raharaha fivarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny commune ity teny anivon'ny Bianco. Hatramin'izao tsy hita ny toy ny raharaha. Manodidina izay fananantany izay hatrany dia fanomezana amin'ny tetina 2.50 tapitrisa dolara amerikanina no natolotry ny banky iraisam-pirenena tamin'ny alalan'ny Association Internationale de Développement amin'ny fanatanterahana ny tetikasa KZF fanadiny Yonina Sainatrano. Ho fanamafisana ny fanohanana ny programme nasionaly certificat foncière eto Madagasikara, nanome fanampina mitetina 2.50 tapitrisa dolara ny banky iraisam-pirenena ny fiandohan'ny volana martsa teo tamin'ny alalan'ny Association Internationale de Développement na ny IDA. Tanjona ny fampiroboroboana sy ny fanatanterahana ny tetikasa KZF, croissance agricole et de sécurisation foncière. Ity tetikasa ity izay efa amperinasa nanomboka ny taona 2024 ka tokantrano teny amin'ny tontolo ambanivohitra mahery ny 8.4 sy 4 hetsy no efa nisitraka izany. Ny fahitana fa tantsaha ny 700 ny vahoaka malagasy ary antoka iray lehibe ahafahana manala olona antapitrisany ao anatin'ny fantrana ny fanampiana sy ny fanohanana ny politika ny fananantany ny certificat foncière eto Madagasikara no antony nanosika ny anivon'ny banky iraisam-pirenena anao izao fanampiana izao. Hatramin'ny volana Jiona 2024 certificat foncière roa tapitrisa no vinavinaina ho zaraina amin'ny tetikasa KZF ity izay eo ambany fiahin'ny ministera ny fanajariana ny tany, ny trano fonenana sy ny asa vaventy. Ho tanterana aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao rampitso ny andindininy misimisy kokoa amin'ity fanomezana mitentina 2.50 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena ity. Tontolon'ny fampianarana dia voafidy ao filohan'ny Universitén'ny Fianarantsoa Alatsinainy teo ny professeur Rafamatanantso Fontaine roa izy ireo no nilatsaka hofidiana tamin'izany. Nanambara ity filoha-vaovaon'ny Universitén'ny Fianarantsoa ity fa anao ny fampandrosoana ny universitény tenany falampanazavana. Nametraka izay fitokisana izay ary nanamafy ny safidy izay efa napetraka tamin'ny tenaray ary atao fatapa fa tafita ny valikafatra amin'ireo mpanatsatra sy ireo izay mamafy lainga fa natao akamena ny fifidianany zao izao ara-demokratika ary isara olony namana Mamia, Dr. Mamia, izay rotsaka mba demokratika ny fifidianana fifatera. Fa tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay natatsika makasika ny rafakanakery ny tany maeva tanàna. Eo ihany koa ny alarobiny lavenina izay androany ho an'ireo mpino katolika. Rehefa vary. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement.
Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. La vache qui rit. Ça demande cire. Nous m'en pas tout malérie. Nis calcium, si vitamine, arferayan Q. Mas fafnare talerin akis. Et fanan lebeyan Q. La vache qui rit. Ouf, nash tout loin de now. Ma vie, mon travail, mon destin est de combattre le mal. Bientôt, le mal tremblera devant un homme. Hugh Jackman est Van Helsing. Araka ny hitantsika teo hoe ny Van Helsing izay indray no horonan-tsara raha antsika annualina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia ny faha-roapolo ny volana febroary taona 17 ny tranganana raha Antsakabary fahafatesana polisy Morala narahana fandorona trano sy fampijaliana ponina iray manontolo nataona andiana polisy miendrika valifaty roa taona aty aoriana aiza ho aiza ny toy ny raharaha rarysona io. Fiandro taona katrika androany nietsika lehibe ho fanampinan'ny mponina tany Antsakabary natao teto Antananarivo. Olon-tsotra, fikambanana, orinasa, masovahiny marobe no nandray anjara tamin'izany etsika ho fanampina ireo mponina niaran'ny herisetra doro-trano tamina tanàna iray manontolo natao nandiana polisy avy any Mahajanga no nofisihana polisy Mirahalahy no von'ny fokon'olona tany an-toerana. Roa taona teo aoriana mbola mitana ny sain'ny mpanara-baovao ny amin'ny toy ny fanadihadiana sy ny fitsarany raharaha iny izay nokilasen'ny fikambanana mpiarana zon'olombelona tento an-toerana na tany ivelany ho fanosoisana ny zon'olombelona tanteraka mihitsy. Mbola miandry ary manantena mivaly ny fanadihadiana ahafantarana izay tena tompon'andraikitra marina tamin'ity raharaha Antsakabary ity ny mpanara-baovao maro. Fa zazalahy iray 7 taona no maty novonoan'ireo mpakan-keriny tao Maheva-tanàna roa hafa tafatsoaka ny alahady teo ary vavikely iray mbola voatazona ankehitriny. Vola mitentina 10 tapitrisa ariary notakiny ireo mpakan-keriny. Mampionina Rakotorso. Tamin'ny alahady atoandro no nahitana ny vata mangatsiaka n'ilay tovolahy 7 taona iray tamin'ireo 4 natao takalonaina lasan'ireo mpakan-keriny tamin'ny aliny asabotsy ny foan'ny alahady izay niseho tany Maheva-tanàna. Tafampiritsaka tamin'io alahady io ihany koa ny roa lahy hafa tamin'izy ireo ary zazavavy 9 taona no mbola voatazona atao takalonaina amina vola mitentina 10 tapitrisa ariary izay takin'ireo olon-dratsy ireo raha ny fanazavana azo avy tamina tompon'andraikitra any an-toerana. Marina zay misy ankizy iray maty raha ohatra Voniala 1 kilometatra teo amin'ny toerana nanafihany zareo dia ny vonoiny le zaza anankiray 7 taona zazalahy io. Ny lero fototra natao ankety dia rehefa nilaza zareo fa ny navokotra azy dia teny an-dalana satria maro be le entana norobain'izy ireo ka tamin'ny fandobana entana io teny an-dalana mavesatra dia nisy entana nampifamenona. Amin'ny fotoana naovan'zareo an'io fanambarana entana io somary najany eo amin'ny 10 metra mialan'izy ireo le tozaza telo tareto
dia ny bolahy afaka nitsoaka satria matanjaka fa rehefa velona taona sisa ny tsy afaka nitsoaka mihitsy dia hoentin'zareo any hatramin'izao. Ao anatin'ny fanarahana tanteraka amin'izao fotoana izao ny mpitandro ny filaminana raha ny taditra azo hatrany. Ao anatin'ny fanarahana tanteraka zahay ka le fianakaviana efa hoe hanomana vola ho aterina any ary zahay amina tinjafitoana izay dia miezaka ny mba tanteraka n'le fanarahana. Ia, tsika fa mpanaovana le fikarohana mihitsy amin'izay sy fanarahan-dihy ary zay koa raha manao karazana provocation amin'le échange amin'le rançon fa toerana lavitra be any 80 kilometra no omeny anay dia lasa tsy tafavoaka le izy nefa tsy possible andehanana ihany anatin'ny 2 heures de temps. Raha ny loharanom-baovao hatrany dia zanak'olona manana ny mahizy azy ao amin'io toerana atao hoe vodiriana any Maivatanana ny iray aman-dreniny izy efatra mianadahy ny harany fakanan-kerin'ireo. Fa mampitaraina ireo mponina eny Andotam-penaka ny fanondrenana pilona afovoan'ny tanàna. Tseken'izy ireo izao fanondrenana izao fisorohana no mety ho voka-dratsiny Antony hitakin'ny mponina ny fanisorana ny pilona. Albertin Ramelarivo. Miveriny indray ny fananganana pilona afovoan-tanàna. Mponina etsy Andotam-penaka indray no misedry ity olana ity. Tsy manara-dalàna ny fanondrenana araka ny fanadihadiana natao ary nonasa iray tsy miankina ny tompon'antoka amin'izao fanondrenana pilona izao. Mitaky ny fanisoran'io pilona io ireo mponina any an-toerana ary mbola tsy misy aloha hatreto ny fanatonana teo amin'ny mponina sy ireo tompona andraikitra ao amin'ilay orinasa tsy miankina manangana ny foto-drafitrasa. Tsy ekena io fanamboarana n'io pilona io. Gaga zahay mponina eto Andotam-penaka eto fa somary niatona kely izy io dia nefa izao dia mbola mandeha indray. Le fanamboarana le izy mbola mitoy ihany. Ka zahay miangavy anareo mpitondra fanjakana mba hanajanona io zavatra io. Zay tompoko dia tena tsy manaiky ny zavatra tsangana eto aminay satria zanakanay mbola majinika tsy manaiky zay fa mangataka ny fitondrana ambony zahay mba handravana io pilona io fa tsy manaiky any. Taratasy fampafantarana ny tonga teo anivon'ny fokontany tamin'ny fananganana ity pilona ity ary tsy manana lalana ampitsahatra izao fanondrenana pilona izao ny fokontany araka amin'ny fanazavana. Nisy aloha tamin'ny voalohany taratasy fampafantarana amin'ny fokontany satria amina tetika asotrany moa zany tsy mifokontany manome lalana fa avy any commune sy any ministère any. Ny fokontany moa tsy manana ohatran'le tsy nanana fanomezan-dalana ampananganana io ihany. Dia tsy manana fanomezan-dalana ihany koa ny fokontany na manana fahefana dia ampitsahatra an'io foto-drafitrasa io satria araka ny tenen'ny zareo tompona andraikitra dia nahazoana lalana ara-panjakana io fa ho anay fotsiny tena ho apetraka dia hoe araka ilay maha-malagasy dia hoe feom-bahoaka feon'Andriamanitra. Rehefa vahoaka zany mba mandà zavatra anankiray dia tokony ho eritreritra daholo ny tompona andraikitra rehetra vao kasika zany. Fa raha nakabeazan'ny vahoaka zany ankehitriny dia tsy manaiky ny fitsanganana io eto anivon'ny fokontany. Tsy vao voalohany niteraka fifanolanana tahaka izao ny resaka pilona. Tanàna maro eto an-drenivohitra raha tsy ahivina no efa nandefa fitarainana mikasika ny raharaha toy ity etsy Andotam-penaka ity. Fanompoam-pivavahana iraisam-pinoana izay ny santarana ny fankalazana ny andron'ny vehivavy tamin'ity taona ity. Fotoam-pivavahana izay nitanterahana teny amin'ny fiangonana iraisam-pinoana ny Foloanda Ampahibe. Fotoana izay teo ambany fiahin'ny vadin'ny filohan'ny Repoblika Miala Rajoelina. Tonga nanatrika izany vadin'ny Premier Ministra lehiben'ny gouvernement ireo tompona andraikitra mpanjakana vehivavy ireo vadina Foloanda. Fanapanazana. Ny valomarsa dia andro iraisam-pirenena iadina ny zon'ny vehivavy ary indrindra mba hampiena ary maninona moa tsy hampisy mihitsy ny tsy fitoviana eo amin'ny lahy sy ny vavy. Ankalazaina isan-taona ty andro ity kanefa iaraha-manaiky fa eto Madagasikara dia mbola be ny hezika tokony atao hitandrona ny zon'ny vehivavy. Amin'ity taona ity dia nisafidy isika ny lohahevitra ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ny hoe zony sy anjara andraikitry ny vehivavy amin'ny fampandrosoana. Any Mahajanga ny voafidy toerana ankalazana izany ny valomarsa ho avy izao.
fa ao anatin'ny orana ny atrehana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy eto Madagasikara vokatra izany dia any Mahajanga no anatanterahana ny fankalazana ofisialy sy ny faritra rehetra manerana ny nosy ankoatry ny any Antsimo. Fizora faly. Raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro isan'ny roa tsakorana matevina atao anatin'ny efatrandro manaraka ao anatin'ny orana araka izany ho ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy eto Madagasikara. Nanomboka ny orana nanomboka omaly alina hatramin'ny maraina teo dia ny période ray manontolo zany dia vinavinaina foana oram-baratra Majunga ny ankabeazan'ny fotoana zany dia saika ny orana foana aloha mandritra an'izay période zay ny ankoatr'izay misy an'ity dépression ity zay tamin'ny fakomaly izy io niditra taty Mozambika dia ny vokatry ny fisiany izy io zany mampitoetra an'izay rotsakorana amin'ny tapany avaratra andrefa Madagasikara zay satria mitoetra indray zany circonmousson vokatry ny fisiany ity zavatra ity dia tsy tonga maraina dia tonga amin'ny atoandro zay tsy tonga amin'ny atoandro dia mitolakandro na amin'ny ankapobeny. Ankoatra izay, madiva hifarana ny fotoanan'ny rivo-doza tsy mbola nisy nahakasika ny Madagasikara ireo rivo-doza ny vinavinaina andalo tsy foana nefa ny fampitandremana. Tara kely ny aktiviteantsika satria hatreto sika miditra volana marsa mbola tsisy système anankiray nakasika ny Madagasikara raha ny vinavina raika hatramin'ny telo na izany mbola tsy azo expirena amin'ny prévision antsika satria à 2 mois sisa no hifarana ny saison fomba officialy nefa ny tsara tsindrina ny fin de saison mois de mars sy avril no matetika isehoany rivo-doza mahery vaika makasika ny Madagasikara zany hoe mbola mila mitandrina zany sika mbola tsy ampidinina le niveau de préparation zany. Tsy ahitana filatsahana kosa ny maripana amin'ny ankapobeny na irotsaka aza ny orana 7.3 degré ny maripana ambony indrindra raha mandinina ny 8.10 degré ny maripana ambany indrindra. Fa nahazo borao ny sampandrarany fananantany kominaly ny mponina ao Masindray. Ho fanamavanana ny fahasaranan'ny mponina amin'ny fikarakarana ny antontantaratasina tany no isan'ny antony nananganana izay birao izay fanadiny io na saina. Olona 20 hatramin'ny 30 isan'andro no tonga ao amin'ny kominina Masindray no ny olana eo amin'ny fananantany raha ny antontanisa voaray teo anivon'ity kominina ity. Raha tsy voavay eo anivon'ny kominina voatery makany alasora ireo mponina. Amin'izao fotoana izao misy ny birao ny sampandrarany fananantany kominaly afaka mamany olan'izy ireo sy manome sosikevitra. Antony andehanako eto aloha dia hijery tamin'ny mpanjakana, mila tamin'ny mpanjakana mba hanaovana ankizy trano. Za aloha fa manana fahoana ankizy dia tsy maintsy mandeha kely ato satria ity zavatra vao ity service foncier na ity vao vetivety ny seho. Afantaranay ny tany-mpanjakana voalohany indrindra ahafahanay mikarakara ny taninay manokana koa satria manana tany razabe zay eto dia mba tsy mandeha ary amin'ny ary lavitra be ary alasora ary. Eko mba ohatrany hoe ny ankizy zany efa mitombony maro ny tena mbola tsy dia manana tany firy dia mba hoe mijerijery tany-mpanjakana mba ho karakaraina moa misy an'ity koa ny sokatra dia mba hoe anontany raha tsaina mahazy mbo hoentina angataka an'izany sy mombamomba azy. Zay zao aloha ny tena ankindroako. Tsy mahasolo ny topo sy ny domaine ity birao ity hoy ny ben'ny tanàna fa entina anampiana ireo olona eo amin'ny resaka fananantany. Zavatra dimy mazava natao resaka recensement parcellaire zany mifantarina ny tany rehetra misy aty ahafahana manao an'le sécurisation foncière. Zay ny voalohany ny faharoa dia ny localisation amin'ny tanin'le olona. Ao zao mampiasa SIG, mampiasa GPS, mampiasa photo satellite dia mbola hoaviko ngamba ny drone tsy hoe ahafahana milocaliser an'le izy. Ny fahatelo dia mampianatra ny satatany ho an'ny olona satria misy satatany 5 zay tsy fantatry ny olona mihitsy ny fisian'izy io. Dia ny fahaefatra resaka torolalana satria vezivezy be le olona mandeha amin'ny domaine nefa zavatra voavaty raha vao hainao zany ny procédure. Ankoatra izay ahafahana manatsara ny fidiram-bolan'ny komuna ihany koa ny fisian'ity birao ity. Raha mandeha araka ny tokony ho izy ny asa ho fantatra avokoa ny tompony tany ka hitombo ny hetra hiditra amin'ny komuna. Tontolon'ny finoana kosa indray dia andro manatantara amin'ny mpino katolika ny androany alarobiny alavelona fanombohana ny karema fa indrindra mariky ny fibebahana andraisana ny andron'ny paska raha ny fanazavana azo. Michela Renardo.
Alarobia lavenina Mariana Androany ho an'ireo mpino katolika andro lehibe raha ny fanazavana entina manavao ny fomba sy ny toetra fialana amin'ny fahotana sy ny fahazaran-dratsy. Alarobia lavenina zany dia fanombohana amin'ny fanomanana ny fankalazana amin'ny Paka. Zany hoe fanombohana ny karena zany 40 andro fanombohana amin'izay fankalazana amin'ny Paka zay. Ka zay 40 andro zay dia manambara fanombohana fibebahana. Raha isika ohatra ao amin'ny testamenta taloha dia ny lavenina izay manambara hoe fibebahana zay. Raha misy olona mahatsiaro tena fampanota dia marika ilazana fa mivary izy mibebaka izy dia hosorany lavenina hatrany tapon-dohany ka hatrany am-paladia. Nentina namarina an'izay dia tao anatin'ny sorona masina ny Eucharistie zany dia izay ny fanombohana, ny fahasorana ny lavenina ny andrina. Manana ny famantarana fibebahana ny lavenina ao anatin'ny Baiboly raha ny fanazavana. Mizara telo mazava tsara ihany anefa ny fanamariana izay alarobia ny lavenina izay amin'ny ankapobeny. Zavatra telo dia voalohany ny vavaka, faharoa ny famolantena amin'ny fibebahana, famolantena, ary fahatelo fanaovana asa soa. Ireo no ezaka ataon'ny kristianina mandritra ny 40 andro mandrapatonga ny Paka. Raha ny fanazavana trano ny alarobia ny lavenina tahaka ny androany no manomboka ny karemy, mifarana kosa ny zoma masina mialoha ny Pasika. Fa mbola saro ny resaka asa famporonana ny fivavahana Silamo maneran-tany. Lavitra izay kosa ny eto Madagasikara raha ny fanazavana azo ary misy fandraisana ny finoana kristianisma sy ny finoana Silamo eto Madagasikara. Misy larana ary zao natra. Teboka telo mazava ny mampifandray ny finoana kristianina sy ny finoana Silamo amin'ny ankapobeny. Fifandraisana fotsiny ihany raha ny fanazavana fa tsy fitoviana. Ny finoana Silamo sy finoana kristianina izy ireo dia samy finoana avy amin'ny Andriamanitra. Ka misy zavatra be dia be zany no ifandraisan'izy ireo. Dia ohatra hoe samy mino ny fiainana aorian'ny fahafatesana izy ireo. Samy mino ireo mpaminany rehetrarehetra izy ireo. Ary misy ireo karazana fady izay itovizana zany. Misy ny tsy itovizana fa misy kosa ny itovizana. Ka reny zany ohatra vitsivitsy izay azo ifandraisan'ilay finoana anankiroa ireo. Hitsenkilany raha ampitaina amin'ireo firenena hafa, isany mbola milamina ny tontolo ny finoana Silamo eto Madagasikara. Raha ny any ivelany aloha dia hitantsika amin'izao fa somary mafampana. Ary lazaina fa rehefa misy ny bomba sy ny etsy dia ny Silamo no mahery fihetsika, izay manko ilay terme ampiasaina. Indray moa zavatra efa mivelatra be ary sarotra be ny resana an'izay fa mbola ao anatin'ilay fanadiovana an'izay satria rehefa miresaka an'io tsika dia Silamo foana no voaresaka ao anatin'ilay terorisma. Efa mahery ny 1 miliara ny mpino Silamo maneran-tany, manodidina ny 2 alina sy 2 hetsy kosa ny Silamo eto Madagasikara. Nisy io maraina io ny atrikasa nampahafantarana ny mety ho fifandraisan'ny finoana Silamo sy ny finoana kristianina tetsy Antoamadinika. Vaovao ara-panatanjahantena taranja baolina kitra efa mivoaka ny lisitra ofisialin'ireo mpilalao bareny Madagasikara hiatrika ny Senegal amin'ny lalao farany amin'ny fifantsanana isam-bondrona. Fanadiny Yonina Saina. Ireto avy ny lisitra ireo mpilalao mandrafitra ny bareny Madagasikara izay ifandona amin'ny liona tsy voafolaky Senegal ny 13 Martsa izao. Malvin Adrien, Ibrahima Dabo, Jean de Dieu Randrianasolo, Thomas Fontaine, Pascal Razakanantenaina, Jérôme Mombry, Romain Metanir, Jérémy Morel, Toavina Rambelson, Badiora Kotoarso, Anissé Andrianantenaina, Marco Ilaimaharitra, Ibrahim Amada, Dimitri Kalouin, Zoutsara Randriambololona, Paulin Voavy, Charles Carolus Andriamahitsinoro, Tsilavina Martin, Faneva Ima ary William Gros ary Nicolas Dupuis no mpanazatra. Izay ny vadiantsika maresaka iraisam-pirenena dia any Venezuela vonina ny anoana ny hetsika fitokonana izay ho ataon'ireo syndikalista ny 7 Martsa izao Juan Guaido araka ny fanambarana. Ny filoha Venezuelana Nicolas Maduro dia nilaza fa natateraka hetsika ihany koa amin'ny fotoana io fanandy. Nangina tateraky Nicolas Maduro
taoria ny fiverenany mpanohitra azy. Nanambary izy nandritra ny lanonam-pahatsiarovana ilay miaramila iray maty eny taona lasa omaly fa tsy anaiky voasariky ny fiantsiana ady. Tsy azo ekeny izany, avelao izy hanohy ny kilalaony sy ny fiantsiana fanaony. Eto isika dia firenena ary vahoaka ihany koa. Nanambara ihany koa ity farany fa hanatanteraka fihetsiketsena amin'ny faha 7 martsa izao. Fotoana hanaova ny mpifanandrina aminy fihetsiketsena ihany koa. Niona tamin'ireo mpanao hetsika sindikaly Juan Guaido izay nanakina ihany koa ny Nicolas Maduro. Mino aho fa tafiditra ao anatina fifanoherana izay tsy dia misy fanazavana firy tokony omena azy izy ireo ankehitriny. Na inona no lazainy, efa tsy hisy olona toky izany intsony na dia ireo vahoaka ny aza. Ireo olona manodidina azy izay efa mba te hiala amin'izao fahasahiranana zao ihany koa. Isika rehetra izay tafiditra ao anatin'ny krizy azo vahana tsara ary tsy maintsy mandroso noho izany. Ny omalin'io niverina nody Juan Guaido taoria ny dia ny tany Amerika Latina na teo aza ny fanakanana azy tsy hivoaka ny Venezuela. Ity farany izay nahazo fandrahonana fisamborana tamin'ny Nicolas Maduro, saingy izao izy miatrika ny zava-misy izao. Fisamborana azy izay mety hiteraka ady iraisam-pirenena indrindra fa amin'ny Amerikanina. Alohan'ny isarana davena aminao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Manomboka izao dia azo resana mivantana amin'ny alalan'ny internet ny filo andro rajoelina tanjona amin'ny izany dia sy ny mangarara tanteraka amin'ny fiasan'ny filohan'ny Repoblika Malagasy. Efa mandeha ny fanadidina sy ny fisamborana ireo izay voarorohy amin'ny raharaha fivarotana tsy ara-dalàna ny tanin'ny komunina Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Nanambara ny teo anivon'ny MHTP fa tsy ny eto Antananarivo ihany no anaovana fanadidina fa any amin'ireo komunina rehetra manerana nosy ihany koa. Dia izay mamana vahoaka amin'ity alina ity. Soranao nanaraka izany. Soava tsara atao. La 4G Batelma vous a présenté Nivavao. La vache qui rit. Marainao teo ny vaovao miaraka amin'ny La vache qui rit. Au final, tu as tout loin du nao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanulchanateu Nivavao.